Ny SRN ny volovarimaroana ka dia fomba fambolembary izay hitany mampiera Henri de Lolanet tao Antsirabe tamin'ny taona 2027 sy arivo. Izy ity dia afaka mampitombo ny vokabary avo roa enina mihoatra raha hoharina amin'ny fambolembary nentin-drazana. Efa maro ny tantsaha mampihatra sy mahafehitsara ity fomba fambolembary ity eto Madagasikara ary anisan'izany ny mponina eto amin'ny tanàna Antsahabe, tanàna iray ao amin'ny faritra Itasy, commune Ambatomiravavy. Eto amin'ity vokitany ity dia efa 80 isan-jato ny mponina no mampihatra ny SRI. Hitany voatra tokoa ny faripiainan'izy ireo hatramin'izay nanaovany SRI izay. I Jean-Claude izao dia anisan'izany olona izany. Nanaovana ny volovarimaroana ka teto amin'ny tanàna Antsahabe izany dia efa efa taona izay. Nefa nampihatra izany dia nahafantatra fa tena nahazahoana vokatra avo roa enina mihitsy noho n'ilay vokatra teo aloha izany no fanaovana volovarimaroana. Ary na teo amin'ny hoe resaka fandaniana ary zany a dia mihena kokoa zany ny fandaniana rehetrarehetra raha atao ny kôty rehetrarehetra ao anatin'ilay izy. Ny lazako an'izay zany a, raha manao volovary tsotra ianao a, mbola mikarakara tanketsa, mioso tanketsa, manisy zezika sy masom-bolo zany ankoatran'izay, mety ho efatra daba na dimy daba ao anatin'ny fanaovana volovary maraona, kanefa atsasakadiny anatin'iray dia vita ny fanomanana ny tanketsa. Ankoatr'izay koa ny masom-bolo izay ampiasaina zany a, raha tokony hoe andany dimy daba ianao na tahaka izany a, ray kapoaka na roa kapoaka dia efa mahavita azy. Toraka izany koa Madame Jeanne izay natsapa fa na dia misy aza ny fiofana ilaina ho arina fambolembary nentin-drazana dia misy vokany tokoa ny fanaovana SRI. Nalalana ny volovary maroanaka dia tonga teto izy izany nisy mpampiofana izany tonga teto aminay. Nampiofana anay dia lina tamin'ilay izy e, dia nampihatra an'ilay izy izany dia naombo ny vokatra dia nitohizana trano izany ilay fambolembary. Afaka mividy zavatra ilainy izany ny tao an-trano satria efa mba mihena ilay fividianana an'ilay vary izany. I Madame Berthe dia natsapa indray fa noho ny SRI dia betsaka tokoa ny vokatsoa azony. Ny tombontsoa azoko tamin'ny SRI tamin'izay nanaovana SRI izany a, ny fanakaramana olona tsy dia misy intsony, ny vokatra miakatra fa mba mitombo tsara ara-dalàna, ny vary afafy tsy ohatra misy ataona intsony fa kely, ny ankizy ary izany izao efa mba mianatra ara-dalàna fa mba misy any anembara tonga lisee sisy fa tamin'ny mbola anina moa izany dia tonga dia efa hoe eto amin'ny FP dia efa ajanona ny ankizy fa tsy araka fa mba tongatonga izany ilay eo amin'ilay antony ara-tsakafo dia efa mba risika ilay ray aman-dreny. Ny volovary maroanaka moa araka ny napetraky mompera Henri de Lolanet dia mila manaraka fepetra fototra telo raha te hanome vahana tsara ny firoborobohan'ny zanabary. Voalohany, ny fanentsana ketsa tanora izay mampihena ny korotana mihatra amin'ny vary noho ny fanentsana sy mampiroborobo ny fitomboan'ny zanabary. Faharoa, ny ketsa lahatokana melanelana izay manome toerana bebe kokoa ahafahan'ny zanabary mitombo tsara. Ary fahatelo, fifehezana ny fampidiran-drano izay manome rivotra iainan'ny tanimbary sy manome lanja bebe kokoa ny fitomboan'ny fakam-bary. Ny voatra hatrany moa ny fomba fambolena SRI fa ny tena ampiarin'ny tantsahan-kehitriny dia toy izao: fandrarahana ny zezika organika, tainombo na kompostra mandritra ny fotoana fikarakarana ny tanimbary, fanetsana ketsa roa ravina, fanatanterahana ketsa lahatokana sy melanelana 5x20 ka hatramin'ny 30 cm, fanatanterahana fihavana mialoha 10 ka hatramin'ny 5x20 andro aorian'ny fanetsana amin'ny alalan'ny sarikilezy ary heverina isaky ny 5x20 andro mandritra ny fotoana hitomboan'ny zanabary. Ary farany, fifehezana horohaka hatramin'ny 7 cm ny atevin'ny rano ao amin'ny tanimbary ary ritina tsindraindray. Toy izao ary ny afatra apetrak'ireo efa mampiatra ny SRI ho an'izay maniry ny anao SRI na mbola misalasala. Fanentanana ho atao amin'ny tantsaha izany a dia tsy sarotra manao ny volovary maraonaka fa tsotra dia tsotra izany no fanaovana azy io. Ary ilay velaran-tany tsy afaka mitombo tsony izany ny amin'ny ankamaroany ny tantsaha satria nisan'ny olona mitombo a dia any amin'ny fanaovana volovary maraonaka izany mahavahana izay olan'izay. Manentana ny olona raha mbola tsy manao SRI fa misy tombontsoa betsaka mihitsy ny SRI na eto amin'ny
fiarakarana anazy. Tsy de raha ohatra ianao manan'ankizy mba misimisy zany de tsy de manan-karama olona loatra. Mivokatra mitombo, miafafy mihena, de manakatra sy manentana amin'ny olona tsirairay zany mba hanao hoe seri. Ny afatra atao amin'ilay mbola tsy mamboly vary maro anaka zany a, dia manentana an'izy ireo izany mba hanao an'ilay izy fa misy tombontsoa be tokoa ilay fambolem-bary maro anaka. Raha mila fanazavana fanampiny ary ianao dia manantona ny groupement SRI amin'ity adresy misoratra ity.